amin'ny kafaliana trano izy ianany tokatranonao manatitra ny araba indray tompoko lasy tompoko vavy ary dia manasanao mpanajana anaraka ny fotoana ny fampalalam-bavao eto amin'ny fahita lavitra amin'ny MTV ny lafin'ny politika avy hatranjy no anomboantsika ny fotoana noraisin'ny filohan'ny antemerampirenena razana maso kristina teny amin'ny lapin'ny tsimbazaza androany ny firaisankina ny kandida ho filoham-pirenena tsy nisy ny fanambarana iraisana izay nivoaka tamin'ny fionana saingy nylaza kosa razana maso kristina fa amin'ny maha lapan'ny demokrasia azy dia misokatra ho an'ny rehetra ny antemerampirenena volaravoavy simamy samoely Naritra ora iray mahery ny fionana teo amin'ny firaisankina ny kandida sy ny filohan'ny antenimerampirenena razana maso kristina androany teny amin'ny lapan'ny tsimbazaza tsy nisy ny fanambarana nataondreo kandida taorian'ny fionana saingy fantatra kosa fa niresahana ny fiainam-pirenena ny fionana ary toy ny fanambarana nataon'ny filohan'ny antenimerampirenena tamin'ny fanokafana ny fivoriana ara-potoana faharoa ny antenimerampirenena izay nilazany fa ilaina ny fifampiresahana ary vonina indray andraikitra ny tenany taorian'ny dinika niaraka tamin'ny firaisankina ny kandida ho filoham-pirenena dia nilaza ny filohan'ny antenimerampirenena razana maso kristina fa amin'ny mahalapa ny demokrasia ny antenimerampirenena dia misokatra amin'ny rehetra misy fionana tamin'ireo kolektif de kandida izay na no fangatahany no zany a dia mahalapa ny demokrasia nyty antenimerampirenena ty ihany ko ny varavaran'ny antenimerampirenena dia misokatra ho andeha rehetra tsy akanavaka ary indrindra amin'izao fotoana izao moa izany a dia efa ho ampanomanana koa any ilay fandelany lalana any ataony parlementaira anisan'ny fanontaniana napetraka ny mpanao gazeta tamin'ny filohan'ny antenimerampirenena ny hoe tsy matahotra ve ho tratra ny fanonganana toy ny filohan'ny antenimeran-daholona teo aloha razafy mahefa herimanana mandray sy miaona amin'ny firaisankina ny kandida mandala demokrasia sy tany tandalàna dia inoko fa tsy misy tokony ampana ananana fanahiana satria ny marina sy ny mangarahara no manjaka ary ny fanajanany demokrasia paraina Auguste Ronon Ratsiraka lalaina Ratsira Onana hajo andrianainary velo hery rajonary mampianina ratsety san jean jacques tahinina razafinjoelina no kandida ny aona tamin'ny filohan'ny antenimerampirenena razana maso kristina solo tena kosa no tonga ho an'ny kandida ravalomanana marika sy ny kandida larana fahafito andry raobelona tsy misy ny hetsika fotsy androany sy rampitso raha ny fantatra dia manomana ny fidinana eny amin'ny kianjany 13 mai analakely ny firaisankina ny kandida folo mety hoe kosa ny fampielezan-kevitra izay tanterahan'ny kandida larana fahatelo andry rajoela any amin'ny ilany atsimo atsinanany nosy androany dia tao avoipena sy fanadiana no nanalovan'ny kandida andry rajoela ny akon'ny fionana tamin'ny vahoakany voipena no entina aminatiny ity fanadiadiana manaraka ity volaravoavy sy tsiry recotoarson tamin'ny mpifaliana ary nafana ny fandraisany vahoaka ny voipeny ny kandida larana fahatelo andry rajoela androany tomey fiolona ary rakotra volomboasary avokoa ny lalana izay nandalova ny kandida larana fahatelo hatrany amin'ny kianja nanatanterana ny fionana tamin'ny vahoaka ny voipeny atokisan'ny vahoaka malagasy ti sy manakaiky ny vahoaka no tokony mitondra firenena ary tsikena olona mianadra raha ary olona efa nitondra tsy nahasoa hoy ny kandida larana fahatelo andry rajoela tao voipeno ny kandida hafa mbola mitsikero
mbola ilaza hoe mety anao an'izao, mety anao an'izao, fa za tony reto mitanisa hoe reto ny efa natao a, reto ny mbola ho atao a, ary reto ny natao anao a, soatsika soatsika vahoaka eto amin'ny vohipeny ekena zatekena. Ianareo ve dia anaiky hoe ny fitondrana ny fireneny zany a zavatra masina loatra, marina sa tsy marina? Ny olona mitondra ny fireneny zany a mila olona atokisany vahoaka malagasy, marina sa tsy marina? Mila olona tiany vahoaka manakaiky ny vahoaka, marina sa tsy marina? De zao tsy eketsika ny hoe olona hitondra ny firenena, olona mbola hianatra hianadraga, marina sa tsy marina? Hoe olona mitondra firenena, olona efa tsika tsy miverindalana, efa mitondra fa tsy navita soa, tsy nanasoa anao, ekena za tsy ekena? Tsy eketsika zany. Zay mahatonga anahy hoe za matoa milazaka filoham-pirenena, tsy ny fahefana no dedaviko, tsy ny voninahitra no dedaviko, fa raha toa mbola manohy ny asa androana noho ny fitiavako ny vahoaka ny malagasy, noho ny fitiavako ny vahoaka ny vohipeno, ary zay ny joko hoe tsy maintsy ataoko. Mianampiana bebe kokoa anareo a, mianampiana anareo a, ary mianfandroso an'ny Madagasikara sy afandroso amin'ny vohipena tokoatokovaly. Dia dia nisaotra manokana solotenany ampanjaka ny kandida Andry Rajoelina tamin'ny tsodrano ny tinizireo ho azy. Zava-mahery tokoa hoy izy ny tsodrano tahaka izany raha toa ka hibanjina tanjona goavana sy lavitrezaka indrindra ho an'ny firenena. Nanao fanamby sivelorano tamin'ny vahoaka teo anatrehan'ireo ampanjaka ny kandida Andry Rajoelina ka raha toa ka mahazo vato 70% izy tamin'ny fiodinana faharoa tamin'ny fifidianana ny 80% teto Vohipeno. Raha omeny ny vahoaka ny Vohipeno vato 70% ao Andry Rajoelina dia hozaraina sy omena kitso solaira maimaimpoana avokoa ny mponina. Atao ohatra manerana ny Afrika ny eto Vohipeno amin'ny tsy fampiasana jiro petrola intsony. Mba hatratrarana izany fanambizana nefa hoy izy dia mila mandeha mifidy isika. Ankoatr'izay dia nilaza ny hitondra fampandrosoana amin'ny lafiny maro ao Vohipeno ny kandida Andry Rajoelina. Omaly kosa dia ny vahoakany manakaritra no nihoana tamin'ny kandida Laharana fahatelo Andry Rajoelina. Maro ireo tetika sakoavana ho tanteranany amin'n'ity distrika ity ka ny ampiakatra ny faripiaina ny vahoakany manakara no fanamby apetraka ny kandida Laharana fahatelo Andry Rajoelina amin'nyisy dimy taona manaraka. Ny ampiakatra ny faripianany vahoakany manakara ny fanamby apetraka ny kandida Laharana fahatelo Andry Rajoelina amin'ny fitoam-piasana manaraka. Maro ireo tetiasa mifandraika amin'ny toekarena ho tanterahana ny toerana, anisan'izany ny fanamboarana ny siranatsambony manakara. Isany olatsika dia mbola tsy vita ny po, marina sa tsy marina? Izay ny antony hoe efa namboaritsika aloha le port fluvial ary efa kely sisa dia efa vita zany, efa vita mihitsy noho ny marina, ary efa tonga ao ihany koa masinina fanaovana dragage anamboarana port lehibe a mba hahafahany manakara mampitentana sy manondrana entana mba hahafahana mampiakatra miaraka reny vato manakara tokolatofa mety sa tsy mety. De zao ezahantsika noa ijery exportateurtsika dia mba hahafahantsika aloha mba manondrana le tsy miala eto manakara mba hampiditra ny volatsika dia ho jerevantsika nanaovana an'izay a satria ny faniriko dia mba miakatra ny faripiaina ny vahoaka ny manakara. Ankoatra ny fanamboaran-dalana toy ny lalana Irondro manakara, isany koa ny fanamboarana ny lalam-by mampifandray an'ny manakara amin'ny fianaratsoa na ny FCE. Hoe betsaka ny afaka atao sy amboarana, anisan'izany a ny FCE io ihany koa tsy maintsy isy fanamboarana goavana efa nandefantsika aloha nanampandeha ny FCE fa mbola tsy afa-po a fa misy fanamboarana goavana tokony atao amin'ny rail machine iny a mba tena mba hisosa mba andeha ankaingana kokoa mba hampivoatra ny fizahantany a mba hahafahanareo mandeha maketo mandra-patonga ny fianaratsoa. Mety sa tsy mety? Ekena sa tsy ekena? Maloana ny fisian'ny delestage anisan'ny fampanantenana nataony Andry Rajoelina ho an'ny vahoakany manakara mifametrahana ny fitoeram-pamokarana angovo azo voazina azo avy amin'ny herin'ny masoandro mahatratra 3 megawatt. Fampandrosoana an'i Madagasikara tsy vita ao anatin'ny herintaona na roa taona na dimy taona, marina sa tsy marina? Fa zao kosa ny fampanantenanako amin'ny manakara tsika nomen'Andriamanitra masoandro, marina sa tsy marina?
ni masoandro io afaka vatika andovo marina sa tsy marina ka zao ary vaovao lehibe no teneniko amin'ny manakara afaka enimbolana farafahabetsany ametrahantsika parka solera ngeza be eto manakara am'izay tsy tapatapaka tsony jery toko rahatokofa ekena fatsakena tsoka to aminy antsenareo a vitako zany efa nataoko zany a efa nafarako any a zay zavana lazaiko tsy maintsy tanterahako a tsy ho tapaka tsony jiro to manakara rehefa tonga io parka solera toko rahatokofa ekena fatsakena parka solera ampianatsika eto a de 3 megawatts ny abean'izany 3 megawatts zany a intelo mititerahanty eo amin'ny lafiny sosialy sy ny lasa fa anome skanera ho an'ny hôpitaly manara-penitra ny manakara ny kandida larana fahatelo andro rajoela tsy maintsy ofitaina ihany koa izy ny oniversiteny manakara io ihany koa ny kianja mitafo ao manakara noporofoiny manakara fa tsy ambakainy distrika sy faritra afy manakara fa tena tia ny andro rajoela vahoaka marobe sy anona indray ny kandida larana fahatelo andro rajoela nanomboka teny amin'ny seranam-piaramanidina hatrany amin'ny kianja nanaovanyity kandida fionana tamin'ny vahoakany manakara na dia nafana sy ny gaingaina kosa ary ny andro tamin'ny faritra atsimo tsy nananosy dia tsy nahasakana ny vahoakany farafangana ho tonga marobe atao amin'ny kianja fanaovam-bolina ny antoerana izany ny haino sy ny tafa mivantana tamin'ny kandida larana fahatelo andro rajoela raha ho an'ny farafangana dia efa vita ny safidy fa fantatsaham-bato sisa no atao amin'ny 5 novambra ho avy izao farafangana dia anome 800 farafahakely ny larana fahatelo no tanjona hoy ny loholona Andriamanjary Jean-André izany dia ho valim-pitia atolotra izy ireo any andro rajoela noreo fotodrafitra samarobe sy vita sy andalam-panamboarana tao anatin'ny 5 taona manerana ny distrika milamina sara anao matoria sara anao fa i farafangany ty farafakidy ny 80% azo voato e dikan'izany premier tour de chambre barakay ny taonany mponin'ny farafangana avitrika andatsabato ny kandida larana fahatelo nambarany fa ny ampiakatra ny faripianany malagasy ary ny afaka ny malagasy amin'ny fahantrana ny fanamby apetraka amin'ny 5 taona manaraka ny afo ireo ireo zay mbola tsy tianao fividiana amin'ireo a fahefana no dedaviny toerana no dedaviny tombontsoa manokana no dedaviny fa za matoa milatsaka hofilom-pirenena tsy fahefana tsy voninahitra fa kosa ato anatin'ny foko ato de hoe zao fitiavany vahoaka malagasy zao zao fitiavany farafangany zao a tsy maintsy ataoko a miampiakatra ny fampianany malagasy a miavaka ny malagasy ao anatin'ny fahantrana zay ny mahatonga na kandida fa tsy ny fahefana na ny voninahitra misy tompoko lahatompovary tsiko fantatrareo zany marina fa tsy marina laza ihany koa ny kandida larana fahatelo fa hitondra fanoanana ara-tsosialy ho an'ny marefo i andro rajoela ary anisan'ny hisitraka ny fanampiana 5 $ amin'ny 4 roapolo sy roa arivo hoy ny kandida larana fahatelo andro rajoela mandra-patonga ny orinasa milampiana ny tokantrano marefo rehetrarehetra noho izany a dia nahazo famatsiam-bolontsika manomboka amin'ny 2024 tsy 40 million $ antsony fa 250 million $ nambana tena amany olan'ny delestage eo farafangana ny kandida andro rajoela ho fitaina ho tara ihany koa ny lalana RN12A mampifandray any Vangiandrano sy Fort Dauphin efa nanomboka ihany koa ny fampielezakevitra ho an'ireo mpanohana ny kandida larana fahatelo andro rajoela any Nosibe ireo rehetra nandray fitenenana tamin'izany dia nampivoatra ny asa vitany floteo aloha tany an-toerana ary dia manamafy ny anomezana fahatokisana azy indray anio ny asa efa vita ho fampandrosoana ny kommune ao anatin'ny 5 taona manaraka maro ny fotodrafitra sy efa vita sy andalam-pahavitana ary mbola atao eto Nosibe izay nataon'ny fitotram-panjakana ka resy lahatra ny vahoaka ary manantena ny tokony hanomezana ireo fampandrosoana eto Nosibe za tsy mifanaminaky asa vitany andriny lelaza rajoely fa ratsaky volaina amintsika izy koa korana asa nefa ndraiky asa
mbola itoy mbola ndala panambora akatiniani halkali kafiana yet itatsika ni fotgaplasa zay efa vita teto amitsika itatsika koa ni asa mbola itoy misy fitondra firenena teto amitsika teto firenena zay misy loagna eo ny avy afaratsy manohy asanylay teo aloha tadikany zay atsika mila asa zay mbola ndala panambora mila vita tompolasy tompovavy dikany zay atsika hokity kandidatsika numéro 3 tano zay tanany avy tatrony mila miantso ny vahoakany antoko TGV mba hifidy amin'ny 21 novambatra ary tsy ho diso safidy fa andatsabato ho an'ny kandida izay efa navita be ho an'ny nosy be te hokita vahoaka nosy be fa mbola maro ny mpakatia mbola maro ny mpanaogna ny présidentsika Andry Rajoelina dia azadignatsika avako aby e le 16 novambra randevotsika aza mety ahodikodinin'olo saigny agny aza mety ribribenyolo ny filaharambena makivaky ny tanàna teto Nosy Be Helouville no nentin'ireo mpanohana sy mpiaradia ary mpikatroka miaraka amin'ny kandida Andry Rajoelina ny laharana fahatelo no entina nanokafana ny fampielezan-kevitra ny teto Nosy Be ka nahitana mpandray anjara sy fikambanana maro. Mbola hijany eo amin'ny lafin'ny politika izay hatrany isika, naneho hevitra manoloana ny fanapahana navoaka ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana ny 27 ny volana oktobra lasa teo, Maître Rakotonirina Luc ho an'ity mpahalalana ity dia tsy ara-dalàna ny fanomezana fahefana ho filoham-panjakana mpisolo toerana ny jeneraly Ravalomanana Richard sy ny governemanta ifandrimbonana. Folaravoavy Simamy Rasamoely. Samy tsara-dalàna ny fanomezana fahefana ho filoham-panjakana mpisolo toerana ny jeneraly Ravalomanana Richard sy ny governemanta ifandrimbonana hoy ny mpahalalana Maître Rakotonirina Luc nambarany fa tsy nisy ny famindra-pitantanana ara-dalàna nanomboka tamin'ny fialan'ny filoham-pirenena teo aloha Andry Rajoelina. Tsy mbola misy passation vao marina farana voatendry vao namarina nanaraka fanapa-kevitra ny ACC hoe gouvernement collégiale ny manao ny parintérim raha vao nametraka fametra-pialana ny filoha teo aloha Andry Rajoelina dia tokony isy passation nataon'ny filoha teo aloha Andry Rajoelina sy premier ministre sy ny collégiale gouvernement collégiale parintérim tokony anao passation zay voalazalalàna zany natalina lampandrena nefa tsy nasiny dia eto koa zany zao dia naka ty fanapa-kevitra ity ny ACC dia manendry ihany koa manana fanapa-kevitra hoe général Richard Ravalomanana no chef d'état par intérim dia anao passation aminy tsisy koa ny passation hitanareo zany zavatra zany tsy manara-dalàna mihitsiny e dia firenena io ty firenena malagasy ty fihina rehefa tena sovia firenena tsy tandalàna tsika tsy ara-dalàna zany na le collégiale par intérim na lay ty général Ravalomanana satria tsy nisy passation de service na corrompto tasi passation de service a de fanamarina ofisialy fa tsy manana le fahefana tsony le filorobika teo aloha iny amoa zany ambadika zay ny tikany zany de mbola mibaiko an'lay andrim-panjakana ACC na ny gouvernement azafady le gouvernement ny filoha repoblika teo aloha zay la metra-pialana tasisy nametraka tsanao passation. Mikasika ny fanapahana navoaka ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana tamin'ny 27 oktobra 2020 Maître Rakotonirina Luc dia milaza fa tsy manara-dalàna io didio amin'ny fanapaha-kevitry ny ACC dia milaza izy fa hoe ny conseil des ministres de premier ministre ihany mitarika anazy amako gouvernement collégial par intérim ary fafapany général Richard Ravalomanana kosa ama chef d'état zany de izy miandraikitra ny sécurité aiza misy anatiny lalam-pandrena milaza hoe misy intérim anakiroa eto amin'ny tany sy firenena to tsy milaza an'izany io ka zay ny mahavalalana anay mpahalalana hoe tsy manara tsisy fanara tsisy misy ny fanaran-dalàna eto amintsika.
Lazamo maître rakotinirina Luka fa misy antsikombakomba ary tsy misy ny fanarandalana eto amin'ny firenena. Inona nataonao amin'izay? Kusoray. Ah, tsempty fa mleo tepi. Azafady. Inona tena mety amin'ny zanako satria tsy mahamasa koditra. Tiara tompoko dia misaotra betsaka. Saotra betsaka. Tiara, saotra. Manaraka indray. Anao vokatra anankiro. Kosa anankiro. Ah, tsy inona ka. Ataovy amin'ny leo. Inona tena mety amin'izany jeunesse satria tsy mahatsapa mandona. Tiara, misaotra. Misaotra. Hop baby, lay kosa tena mety amin'ny zanakao. Tetsindan'izany dia nanatanteraka hetsika hoentina nohanana ny kandida folo tao anatin'ny distrika an'Andramasina ireo mpanohana azy ireo. Malala tsinainy dia nifampitoana teo Alatsinainy Bakaro izy ireo mitaky ny siandalàna ny fahamarinana ny fanajana ny tantandalàna izy ireo. Teo Alatsinainy Bakaro distrika an'Andramasina no nifampitoana ireo mpanohana ny kandida misa folo omaly. Hetsika izay mitaky ny fahamarinana sy ny fanarahan-dalàna eto amin'ny tany sy ny firenena raha ny nambarana izy ireo. Tsy nisy kosa ny hetsika fotsy tamin'ity androany ity ho an'ny teto andrenivohitra fa manomana ny hetsika fidinana eny amin'ny kianjan'ny telo ambin'ny folo me Analakely ny firaisankina ny kandida. Izay no mahakasika an'iny fa hivadika lafim-baovao hafa mihitsy kosa indray isika ao anatin'ny fanamariana ny iray volana ny karatanjy dia notanterahana tany Arivomamy ny fizarana karatanjy sy titra ho an'ny vahoakan'ny distrika an'Arivomamy faritra Itasy izay notrony ny ministra ny fanajariana an-tany sy ny fananan-tany. Tsimimara Daniela sy Norbert Rakotomalala. Faritra mamokatra ny faritra Itasy saingy miahiany vahoaka satria tsy misoratra amin'izy ireo ny tany. Ary isan'ny olana iainan'ny mponina ary tranga maro matetika ny olana ara-tany tonga anivon'ny tribonaly. Amporisika ny mponina amokatra bebe kokoa ary ampitombo ny vokatra ao an-toerana ny fananan'ny mponina taratasy fananan-tany. Ny fisoratan'ny tany amin'izy ireo raha nambaran'ny governora ny faritra Itasy. Sosialy tsy mety maty, tsy mety levina ny fananan-tany. Ny tany dia ny Malagasy ary heverina ho an'ny Malagasy. 80% ny tany nefa hatreto dia mbola tsy misoratra amin'ny Malagasy. Tanjona ny hanoratra ny tany amin'ny Malagasy mba tena hisiany ny fiandrianam-pirenena raha ny nambaran'ny ministry ny fananan-tany sy ny fanajariana ny tany androany. Karatany miisa 350,073 no nozaraina ao anatin'ny distrika an'Arivomamy tamin'ity androany ity. Efa nisy ny tany Miarina Arivo sy tany Soavina Nandrina ho an'ny faritra Itasy. Karatany miisa 350,073 nozaraina androany eto Arivonimamo sy hatrany amin'ny distrika ny hatrany Meritsiatosika. Eto Arivonimamo sy hatrany Meritsiatosika ato anatin'ity distrika an'Arivonimamo ity. Nataontsika indroa taona ny fizarana karatany tato anatin'ny faritra Itasy. Dingana voalohany natao tany Miarina Arivo zay araka ny voalazan'andriamanitra governeur teo hoe nizarana karatany efatra alina mahery ary androany dia niaty ary izao dia niaty amin'ny distrika ny Arivonimamo karatany 300,000 mahery karatany amerina ny tany ho an'ny Malagasy. Efapolo taona no nanajary ity tany ity Emile Nambolivary Tsaramaso ankehitriny misoratra amin'ny tany ampitombo ny famokarana taony ny fahazony ny karatany raha ny nambarany. Manandeha le voalohany manandeha le faharoa. Fa nisy amataonany? Fa nisy amataonany ka le voalohany indrindra dia nandeha indray le faharoa zao any zao. Fa ho an'le taninao zao inona no ampiasainao anazy hatramin'izay? Vary
Hoan'ity renim-pianakaviana ity dia telo ambin'ny folo taona izy no efa namboly teo amin'n'ity tany izay nahazo ny karatany ity. Karatany tsotra manakaiky ny vahoaka, io no loha hevitra entina namarena ny iray volana ho an'ny karatany. Roa tapitrisa ny karatany izany hozaraina manerana nosy hatramin'ity taona 2023 ity. Aorian'izay dia karatany iray tapitrisa isan-taona no ezahana hozaraina manerana ny Madagasikara. Mitovy lentaraka izany ny karatany sy ny titre. Firenena anisany marefo ary antraikan'ny aloza vokatry ny toetrandro isika eto Madagasikara ary ilaina ny fananana fitaovana sy arabola ahafahana mamaly aingana ny vokatry ny fandalovan'ny rivodoza eo anivon'ny fiarahamonina. Ny soratra ao anatin'ny fiantohana mutuelle panafricaine ARC Madagasikara, ao anatin'izany ihany koa ny fanarahana ny fandaranasa replika amin'ny alalan'ny PAM mamafatrany satria totosandroany ny fanaovatsonisy teo amin'ny CPGU sy ny Start Network. Ahafahana mampiakatra ny fahafahamiatrika ny loza voajanahary izay matetiky mpitranga eto Madagasikara dia totosa ny fanaovatsonia teo amin'ny CPGU sy ny Start Network. Ity faran'izay tana organisma humanitaire misy avaly eto Madagasikara izay nisoratra tao anatin'ny fandaranasa replikany arka ho an'ny taona 2023-2024. Ny natrehantsika teo moa dia fifanaovatsonia teo amin'ny CPGU na cellule de prévention et de gestion des urgences, si ni Start Network, sabe ni gouvernementa malakas, sanya ti amano fiantouan na assurance ARC na African Risk Capacity, ti amisi otanren fiantouan na lehetren, amisi prim, ti atunga ni la piaramonina toka manampy le prima dia tombo miaraka amin'ny sekiony atao hoe ina moa fitenezany ke domagement zany na manilazako azy rehefa tonga le loza na hoe le sinistre, dia iny zany mampiakatra ny fahafahatsika miatrika amin'ny loza rehefa mitranga ny rivodoza na ny tondrotrano na ihany koa ny ahitana. Izay ny zavatra ataontsika teo dia ny gouvernement britannika no namatsy vola an'izay le fanampianan'le prime d'assurance izay. Hitombo araka izany ny olona misitraka ny fanampiana rehefa misy nitrangana loza raha nambarany sekretera mpanatanteraka ny CPGU. Ny lehibe zany ny seresantsika ao anatin'ilay assurance satria mitombo ny ataontsika hoe couverture amin'ilay isantsika rehefa tonga ny loza, mitombo ihany koa ny isan'ireo olona izay misitraka ny fanampinana ny fasa fanarenana na ihany koa ny asa fanamboarana ireny zavatra simba ireny. Zava-dehibe ihany koa ny ataontsika hoe fanitarana moa zany, satria ny taritsika zany a amin'ny alalan'ny ARC replika leo fiantoana ny assurance io a miaraka amin'ny African Risk Capacity efa nisy ny ataontsika hoe fanitarana voalohany araka tamin'ny programme alimentaire mondial izay irahana amin'ny ataontsika hoe alia cyclone sy ny sécheresse
dia efa nisy vokany moa izy ako nyvoalazany ireo miteny teo a dia amin'ity indray mitoraka ity zany a ny Stark Network izay hivondronan'ireo ONG valo a miasa amin'ny humanitaire no miara-miasa indray zany amin'ny gouvernement manitatra an'izay ataontsika hoe couverture d'assurance zay a zany hoe mareplika azy moa zany a midoublé ny assurance souveraine izy a fa misy ny famenona amin'izany asa zany a zay ataontsika hoe manitatra manatsara bebe kokoa angamba ny tena marina kokoa ireo vola entina miatrika ny loza raha sendra événement extrême ozytsika na ny totosandroany araka izany ny fanaovatsiny fifanaraha-piara-miasa eo amin'ny Stark Network izay partenaire amin'ny replika sy ny gouvernementa malagasy amin'ny alalan'ny CPGU tsy kilalana kosa ny mpanao ratsy ary dia mahita fomba foana anaovany izany sy toy ny alatra azopan ny tranga tany amin'ny fokontany ankodaoda kommuny bembary ity potika ny ala zay sanyny orinasa fanalamanga manoloana izao alatra izao ka dia mitarainy ireo tompony andraikitra ny antoerana tadybaovao avetrany kitaimenaka alatra azo avy amin'ny azopa mitotaly 5700 gondy no saron'ireo tompony andraikitra avy amin'ny orinasa fanalamanga sy ny zandarimarim-pirenena avy amin'ny poste avancé bembary to amin'ny fokontany ankodaoda kommuny bembary ny fomba fiasan'ireo mpangalatra ny mitatitra ireo vokatra avy ao amin'ny faritra lany orinasa ary misy mpandray izany aty amin'ny tanàna manamorona ny lalam-pirenena fahefatrambefapolo efa misy ny atrany voatokana mihitsy fampitobiana ireo kitaimenaka alatra mavesatra ny vokadratsy ateraka izao fanapotehana ny ala izao foana io alatra mandina ato anatin'ny faritra fanalamanga fa ny orinasa fanalamanga amin'izao dia efa miezaka manenjika ireo atao hoe mpandroba zay mpangalatra ana fanalamanga satria hazo mbola maniry a no kapahin'ireo olona dia ataony anaty kony a dia taterina zany hoe hazo mbola manana avenira tokony hitombo azahoana hazo lehibe le izy zany a dia potehana ary tena fandipahana mihitsy ny zava-misy any anaty ala any a dia amin'izao fotoanaizao zany ny orinasa fanalamanga manao ny opération a ary tsy manaiky ny zavatra misy ohatra izao a dia manambotra sy miezaka miara-miasa amin'ireo zandarima sy manam-pahefana ety fotiny a manafoana n'izany alatra mandany zany fangataham-piara-miasa ataony mpitantanany orinasa ny fifanomezan-tanana amin'ireo tompony raiky mpanjakana isan-tsokajiny eny fotiny ka misy ny mandray ny andraikany ary misy ihany koa ny miraitsy kombakomba amin'ireo mpanimba ny ala tsy fitovy fokontany anahy dia manana didy sy manana andraikitra aho a manara-maso a ny tanàna zay zavatra miditra sy mivoaka ta anatin'ny fokontany ka rehefa nandeha moa izany raha nsoenonahy dia nahatratra olona manao sazy manamandina zahay a ary efa tonga teo moa zany zay a dia tonga ihany koa fanalamanga dia niaraka tamin'ny zandarima dia voatery a nalefa tsy maintsy nalefa any amin'ny zandarima fa za moa zany tsy maintsy niatrika an'izay zavatra misy hatramo farany taorin'ny fanadidiana nataony zandarimarim-pirenena dia natolotra ny fampanoavana andraraha ary mitoy ny fanaramaso ny ady ataon'izy ireo tompony andraikitra amin'ny fanapotehana ny alan'ny orinasa mbola vaovao mankatsiany trangam-piarahamonina trany saro avy atrany ao anatin'ny reto vaovao tapatapany reto indray izay vaovao trangam-piarahamonina izay takafakatra avalo atreto nisan'ireo jiolahy voasambotra tao anatin'ilay raharaha fanafihana tranon'olona izay nitranga teny akadindravola ivato ny 20 oktobra teo nidiran'ireto olon-dratsy sy ny tanàna nambanany basy sy antsy ny mpiambina ary dia noratrain'izy ireo ny tao an-trano voaroba ny vola mitentina folo tapitrisa ariary niaraka tamin'ny finday miisa telo nahazo antso vonjy ny zandary ary dia nifanenjika avy atrany tamin'ireo olon-dratsy atratra teny ivato ny ampahany tamin'izy ireo nitoy asinanao ranolava tao arin'izay ny samborana ka dia feno valo nisan'ireo jiolahy voasambotra ankehitriny olona iray ny sandoka ho mpiasan'ny jirama no saron'ny mpitandro filamindana teny tosy naka vola tamin'ny mpanjify izy io ary dia manana baditra sandoka ihany koa araka ny fanadidiana natao mampatsehatra ny jirama fa ireo mpiara-miasa rehetra mamitahiraka ny atokantrano dia tsy maintsy mitondra baditra manamarina fa tena mpiasan'ny jirama ilay olona ordre de mission mamaritra ny asa ho tanterana ny atokantrano ary karapanondrom-pirenena tsy mandray lela vola ihany koa ny mpiasan'ny orinasa jirama mamitahiraka atokantrano
amin'izao fialan-tsasatra ny tosan izao dia no mafisy ny ireo hetsika ho fisoroana ny lozan-dalambe indrindra ho an'ny fifamovozana amin'ny lalam-pirenena ho an'ny tetsy amin'ny tompiantsonana ampasapito manokana ankoatra ny fanofanana momba ny aroloza amin'ny fifamovozana izay fanomena ny mpamily dia no mafisina ihany koa ny fitsirehana fiara milohany andraisan'ny fiaingana. Ivadika amin'ny lafiny fanatanjahantena kosa indray isika nanomboka ny asabotsy teo ny fifananana fiadiana no tompon'aka amin'ny taranja baolina kitra ny sekoly andian'ny voalohany ho an'ny latsaky ny 15 taona lasy vavy sy ny 13 taona fifananana izay karakarain'ny FMF sy ny MJS ary ny MEN. Norbert Rakotomalala. Faltou, asa aí, Janifu. Ok. Ankizipena tamisa efatra sy dimanjato eo avy amin'ny faritra misa valo antsananana moromany aloatra mangoro fitovinany boeny betsiboka tsimondrevana ary ny sezy napahamanga no mifondrina eto Antananarivo miatrika ny fananana baolina kitra antsekoly. Araka ny fanazavana nomeny ny FMF dia tetika asan'ny kafa ao anatin'ilay antsoina hoe African School Program ity baolina kitra antsekoly ity ho an'ny sokajy U15 sy U13. Ny tanjona hoy izy ireo dia ny hananana mpilalao matianina sady mahay. Mandritra ity fananana ity dia misy ny fidiana fitiliana ataon'ny teknisianina ireo mpilalao manatalenta andray fentana ekipa tokana hiatrika ny fidianany tompon-dakin'ny Afrika antsekoly na ny COSAFA U15 ny volana desambra ho avy izao. Mareo ekipa ny iza moa zany? Boeny. Boeny. Nanahoana ny fetrehana n'ilay championnat scolaire? Le fetrehana championnat scolaire aloha tena raha jerena malo tena manao ezika aminazy fa ohatra ny tampoka raha ty de azo lazaina tsara ndraiky le fetrena anazy vita homana tsara aloha. Naresinareo inona zao ny tena tombony ho an'ny boeny zany? Ny tena tombony de zay fa naresy manana score 1 de manana 3 points zay amin'ny pola misy zay. Manahoana ny atao hoe avy teknika an'ireo ankizy mpianatra zany amin'ny sokajy taona firy moa izy ity no mandray anjara? I15 ty garçon I15 ny mandray anjara ety de I15 de raha jerena aloha tokony le ino zany vokatra voizy de ty de ohatra ny tratra ny problème mbola tsy aho le angovy de mbola malemy be irendriky miezika manao fa na ny ambadika na ny ambadika raha jerena efa samy manao ezika reo mety amin'ny farafarany de efa hita le fivoarany fa mbola mamalotsika ty mbola sarotra be le teny tena fa azo lazaina tsara fa izy fa azo la iteny izy tsara fa izy efa azo lazaina tsaratsara fa mbola tsy tena hoe tsara. Mahavelom-boly satria raha jerena fotsiny eo amin'ny infrastructure zao ny eo amin'ny infrastructure amin'ny terrain de vaovao amin'ny ankizy le izy de hitanao hoe mizahatra miova kely ny filalaon'ny ankizy sady mahita an'le sentetika le ankizy na ny le toetsaina mba tsy amin'olona mbola hita hoe zany mahita hoe misy tary misy hoavy zany taratra baolina kitra raha ohatra zao ny jerena tamin'ireo sy nytany rehetsy. Resinareo androany inona ny tena hoe mbola lesoka zany ho anareo? Eny tompo any climat zay mena 40 degré, 39 degré, dita sahirana ny ankizy anatin'ny premier match mitady an'le misadapte an'le climat Antananarivo de eo koa le vaovao amin'ny sentetika ny ankizy avy any amin'ny côté. Ity lalao arahantsika amin'ny sary ity dia ny fionana teo amin'ny boeny sy betsiboka nivoaka mpandresy tamin'ny saharono ray teto ny ekipa ny boeny manao fotsy amin'ny sary. Toy izao reo vokatra nandritra ny andro roa voalohany sy faharoa raha ho an'ny omaly alahady tetsy amin'ny kianja ivelan'ny mamasina ho an'ny sokajy U15 zazalahy ny CGE ny fandriana ny ondrika tamin'ny saharoa noatra nanoloanan'ny CGE Benoit Bevava. Ny tsaraka tsala reno ray kosa ny CGE-ny onera sy ny CGE-ny mahabibo nandresy tamin'ny tirobine fa ny CGE organera tamin'ny isa telo noro. Ny CGE nampamanga nanilika ny CGE référence tamin'ny isa telo noro ny Joly Citadin nandresy ny Collège Saint Joseph tamin'ny isa telo noatra. Ny CGE ny fandrina nandresy ny CGE référence tamin'ny isa roa noray. Ny CGE ny organera dia nandresy ny Saint Joseph Collège io tamin'ny isa telo noray. Ny CGE Benoit Bevava ny ondrika tamin'ny isa mavesatra efatra noray nanoloanan'ny CGE nampahamanga ary ny CGE mahabibo nandresy ny Joly Citadin tamin'ny isa telo noatra.
Etsy an'izany dia fombiazana ny taom-pilalaovana 23/7 hoy Andriamatoa Jean-Michel Ramarson filohan'ny FMBB. Nazaina aza nefa dia mbola misy any fandaharam-potoana goavana miandry amin'ny volana desambra dia nisy Afrika Cup 3-3 izay atao any Egypte. Tona sina ho an'ny federasyon malagasy ny taranja basketball ny taom-pilalaovana 23/7 Andriamatoa Jean-Michel Ramarson filohan'ny FMBB. Totosa hatramin'ny faran'ny faninanana hoy izy na dia tao anaty vanim-potoana sarotra aza no nanatanterahana izany no isika ao anatin'ny fiatrehana ny fifidianana dia somary nanahirana kely ny resaka politika. Championnat ma tsy raisintsika mitokana fa raisintsika mihitsy amin'ilay taona satria ilay taona mihitsy no azo lazaina hoe taona ny basket malagasy zay miafara amin'ity champion tsy miafara koa amin'ity championnat ty fa mbola misy zavatra hafa moa aoriana zany fa zay taona navesatra feno fandaharanasa zay no jerena dia taona sina ho an'ny basket taona ty ary misy fombiana hita taratra ilay izy a NA moa nyresahanao dia hita taratra tokoa izy eto amin'ny NA satria manana lalao tsara antsika la formule koa efa arivakely any a natsaraina foana ankehitriny zany tsika dia manana ekipa tsara maromaro eo amin'ny lehilahy maromaro amin'ny vehivavy na dia mbola misy any ary la ataontsika hoe elanelany eo amin'izay avoleta zay zay zahana ho ny ahena mba misy an'ilay atao hoe competitivité ao anatin'le championnat fa raha ny bilan tsotsotra fotsiny tianao anontaniana dia azo lazaina aloha hoe afaka ny fédération zay ngambany a na eo amin'ny fandaha eo amin'ny fiarakarana zany a na eo amin'ny fandraisanjaran'ny club satria club manao fototry le izy manomana ny club somary ao anaty contexte sarotsarotra koa tsika satria isaky manao isaky ny farany herinandro tsika manao compétition de misy événement hafa politika koa tsy hoe tao firenena mia mivoatra tsy kelikely mankany amin'ny sehatra matianina ihany koa ny basket malagasy satria saika efa maka mpilalao avy any ivelany ny kluba sasatsasany eto an-toerana sinina ray amina fandrosoan'ilay lalao iny satria ny maromaro ihany reo nanaovana transfert international teo a zava-dehibe zay satria mitondra aina vaovao amin'la taranja zany ny cospienne normal ihany zay satria andeha hiatrika amin'ny 16 izy a zay antenaina fa anana ny traiky efa ilaina ro joera netinyreo a mbafahantsika manana ekipa tsaratsara zany ihany zay zany aloha mavao cospienne nefa misy club hafa nitondra koa na tsy dia mbola tena manana n'ilay nivoary netiny fa ny tena zava-dehibe dia hoe nanomboka nijery an'izay lafiny zany a ny club fanao eratany io ary zay no mampandroso ny taranja hafa na baskety any ampirakafa satria misy traikefa alaina amin'ireo joueur internationaux zany dia efa manomboka amin'izay tsika misokatra amin'izay a ny tsara fantatra fotsiny dia misy lalàna mifehy amin'izay eo fipa tsy maintsy manaraka an'izay misy zany la de transfert de joueur internationaux misy fenitra rahanao ary manaraka zany tanteraka ny fédération dia mampianatra ny club fa tsy alalaina fotsiny koa le joueur dia milalao fa tsy maintsy misy la de transfert internationaux zay miditra amin'ilay plateforme fipa misy droitlioa misy règlement tsy maintsy arahana araka ny fantatra dia mbola manana fandaharam-potoana goavana ny fédérationna amin'ity faraparan'ny taona ity isan'izany ny afrika cop eo amin'ny basket 3-3 zay atao any egypte itsika ny tompon-daka farany tamin'ny ofaninanana io ary ny akaiky indrindra dia ny fiatrehan'ny cospenna ny elite 16 afaka folo andro eo zay hotanterahana atsy afrika atsimo dia izay ankoa tompoko lasy tompoko vavy no netiko indray nanakatona tanteraka ny fotoana ny fampahalalam-baovao teto amin'ny fahitalavitra matv ady amin'nyity alina ity a gasitrana ifeno ianao nanaraka izany hatramin'ny farany sy mametraka ny veloma mandra mitafa indray tompoko lasy tompoko vavy.